Moto Plus tianitsika malagasy ankafizo ny Moto Plus miaraka amin'ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor nolotranao ny logité. Bonobon vous présente logité. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny logité. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ankafaliana indray ary no hitsidihana ny tokantranonao tompoko lasy tompoko vavy ary dia manasanao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Anomboantsika ny vaovao amin'ity androany ity arany ny fivoaran'ny antotanisy eo amin'ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ny phase de stabilisation ny tsy fietsehana firintsony amin'ny antotanisa eo amin'ny coronavirus i Madagasikara. Isany no amafisy ny filoham-pirenena raha teo fa efa nandalovana ny pika na ny isa ambony indrindra amin'ireo tranga vaovao. Tato anatiny roa herinandro raha teo dia tsy mitsahatra miakatra ny isan'ireo sitrana ary tsapa ny elanelan'izy ireo amin'ireo tranga vaovao izay voamarina. Ho an'ny androany manokana zao dia misa 40 amin'ny 100 ireo marary vaovao izay voatily fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Ny antsiprian'izay ary no entiny rindra tahiry sy Idôle Farakotiniaina antsika. Manamafy ny fioaran'ny Madagasikara amin'ny antotanisa mampivaivay ny valanaretina na ny PIC. Ny fanapahan-kevitra famana tsikelikely ny fihiboana ho an'Analamanga, ivon'ny valanaretina sy ireo distrika roa hafa izay nanafoanana tanteraka izay fihiboana izay dia Toamasina voalohany sy Toamasina faharoa. Tsy mitsahatra midina na azo lazaina ho maro toerana ny kisary maneho ny tranga vaovao ho an'ireo voatilo mitondra ny tsy mikaretina. Raha toa ka efa nahitana 500 latsaka izany herinandro vitsivitsy dia teo anelanelan'zato mahery hatramin'ny 300 ireo marary vaovao tato anatin'ny roa herinandro. Tsy mitsahatra mitombo kosa ny isan'ireo sitrana izay raha ny tahapasitranana hatreto dia telo amin'ny 20 faingo 70 isan-jato amin'ireo 200 sy 3,000 sy iray alina voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina nanomboka ny 20 maritsa 20 sy 20. Raha ho an'ny antotanisa androany manokana dia tsy nisy afa-tsy 20 ireo tranga vaovao. Manatombo 770 amin'izay kosa ireo sitrana satria 570. Ny 9 ireo forme grave izay nahitana 90 maly. Ny ampitelo ireo namoiny ainy izany hoe raika amin'ny 50 ireo lavo hatreto. Phase de stabilisation na décroissance io no namaritan'ny Flo Andrajoela ny toedra ara-pahasalamana eto Madagasikara amin'izao fotoana. Nambarany famorona kokoa makany amin'ny fahavitsindreo mitondra ny tsy mikaretina ireo antotanisa vaovao mikasika ny Covid-19. Na izany aza dia mbola mitoy ny ady amin'ity valanaretina ity na dia efa namoaka ny fomba fahitan'ny fivoaran'ny coronavirus azy ireo manam-pahaizana avy eto an-toerana momba ny siansa. Anton'izay isany tsy mbola namerenana ny fitaterana ho an'ny daholobe izay tsikaritry izy ireo fa mampianaka indrindra ny Covid-19 iray volana latsaka kely teo izao.
Fa anisan'ny fepetra no raisiny fitondram-panjakana ny ampitombo ny ora izay ahafahan'ny olona iray miasa izay hatramin'ny 5 ora hariva mandeha tongotra ary ny ankabeazany ireo mpiasa voatery manoho ny asa fitadiavany tamin'ity androany ity ankoatra ireo orinasa izay manana fahafahana ny antoka ny fitaterana ny mpiasa ho aminy mandany eo amin'ny adiny 2 ka hatramin'ny adiny 1 eo farafahakeliny ireo mpiasa ireo ankoatra izay dia mbola misy ihany koa ireo akaiky fodiana ka dia tsy manahirana azy ireo izay ora napetraka izay tafaresaka tamin'ireo mpiasa ireo indrindra ary izay tamin'ity androany ity raha ohatra ny sarin'izay eo amin'ny Anjara Kotonorainy. Miatra ao anatin'ny 5 andro manaraka ny fitaran'ny ora iasana hatramin'ny 5 ora hariva. Manansarotra ho an'ireo orinasa sasany fiatohana ny fitaterana ny mpiasa ho aminy noho ny tsy fahampiana vokatry ny Covid-19. Mbola maro amin'ireo mpiasa tsy miankina tamin'ity androany ity noho nandeha an-tongotra, andeha hiasa sy hamonjy fodiana. Ho an'ity orinasa iray ity izao miisa 4 izy ireo no manao ny asa rehetra ato raha toa ka mihoatra izay teo aloha tsy misy ny fitaterana manokana noho ny tsy fahafahan'ny orinasa ka voatery mandeha tongotra izy ireo. Famodina efa izay tsy maintsy mandeha tongotra satria tsisy transport mbola afaka maka intsony. Anitosy dia mandeha tongotra miala eto izay Anitosy izany rehefa mirafo eo amin'ny adiny 1 sy fefany na sasany eo moa mbola misy mody lavitra dia ny azy adiny 2 any. Tena reraka. Rehefa tena mandeha tongotra izao raha sendra tsisy manatitra maraina dia reraka alohan'ny asa. Dia rehefa hariva efa reraka iny ianao nefa mbola mandeha tongotra ihany dia tena tsy mahavita n'inona tonga any an-trano fa tena reraka. Ka satria koa jerena ihany ilay budget hoe raha mandeha taxi moto ianao efa atambatra par semaine iny dia efa tena hitany be dia tena hoe aleo zany tena izany hoe ny dépense tena hoe ahena possible mihitsy zany dépense. Tsy miteraka olana ho an'ireo akaiky trano izay tsy fisiana fitaterana izay. Raha ho an'ity tovovavy iray ity izay fandehana tongotra izay an-trano no fomba hatongavany ao am-piasana. Fitsitsina raha teo izay hoy izy noho ny karama izay tsy mbola miverina amin'ny laoniny. Za kady fotsy mipetraka dia miditra amin'ny 7 dia mirava amin'ny arakarak'izay lera ilavana. Fandehanana aty am-piasana aloha mandeha tongotra satria tsy dia lavitra moa mba sport vita ihany ilay izy. Misy fotoana aloha mahatsiaro reraka ihany fa kotrakotrana kely koa ilay izy. Anisan'ny voaresaka ihany koa ny fahazoan'ny toeram-pisakafoana mandray olona saingy tsy mihoatra ny 50 isa. Nanaja izay ny ankamaroan'ireo toeram-pisakafoana tamin'ity androany ity nametraka hatrany ny fepetra hisoroana ny mety hiparitahan'ny Covid-19. Na eo aza izay fanitarana ny ora iasana izay mijanona ho fiarakaretsaka irery ihany no mahazo mivezivezy. Tsy mbola miverina amin'ny laoniny ny taxi be izay nambarany filoha fa anisany nampirongatra ny coronavirus. Anisan'ireo tsy mba nisitraka fanampiana avy amin'ny fanjakana ny orinasa tsy miankina indrindra ireo mpiasa tsy miankina ao anatin'izao ameana ara-pahasalamana izao vahaolana heverin'ny filoha entina hanamaevanana azy ireo ny findramam-bola any amin'ny KNAPS izay averin'ny mpiasa ihany. Nampiakapeo manoloan'izay anefa ireo mpiasa tamin'ity androany ity tsy manaiky indrindra izay findramam-bola izay atao anatin'ny ameana ara-pahasalamana andahoary araony antsiprian'izay vaovao izay eo amin'ny sariny Anjara Kotonorainy hatrany. Tsy manana fahafahana ny hindrana vola ary amerina izany ny ankamaroan'ny mpiasa tsy miankina izay tafaresaka taminay tamin'ity androany ity, indrindra ireo very asa. Anisan'ny vahaolana heverin'ny filoham-pirenena ao anatin'izao ameana izao entina hanamaevanana ny mpiasa tsy miankina nefa ny findramam-bola any amin'ny KNAPS izay eo amin'ny 2 hetsy ariary ka hatramin'ny 5 hetsy ariary eo. Manana heritaona izy ireo amerenana izany. Zara nefa raha mandray karama feno ny ankabeazan'ireo mpiasa toa n'ireto rem-pianakaviana ireto izay very asa tao anatin'izao ameana ara-pahasalamana izao. Tsy misy entina amerenana izany fa vao maika mampitombo fahasahiranana raha araka ny fitarainana tamin'ity androany ity. Ohatranazy zao miasa amin'ny afakaba iray dia efa tamin'ny volana marsa izay no nahazo attestation hoe tsy hoe chômage dia vola 30 vao miverina. Izay tsy mandray karama
Kanefany ny filoha zao ny kabary tamin'ny maly hoe ampisambotra vola anay. Izay tsy afaka ny sambotra hibaby-trosa satria ny trosanay amin'izao nandritra ny volana marsa anakaty zao mbola tsy fantatra hoe roviana no vita na roviana ka hiampy ny trosa tsoain'ny fanjakana dia tsy ho vita fa sanatria ampidozanay mpiasa majinika le izy dia tsy mety aminay zany le fitrosana fa mba mangataka izay hoe omena ohatry ny rehetrarehetra hoe omena reny. Volana marsa anie zay tsy miasa reny mpianakaviana manana zanaka niofatrano jiro hanina hoanina tsy misy ka tokony mba mandray mba everiny le fanjakana ihanina dia zany raha fa tena mafy mahazo anay mpiasa afakaba amin'izao fotoana zao fa mba eritrereto ihany fa raha hoe vola verina zany tena sy tafaverina raha nitrosa amin'izao fotoana zao tena ataoko hoe mihoatra ny karama ray volana nefa karama ray volana ve menao anay aiza namerenana zany amin'ny janvier zao mbola tsy miasa dia ahoana aiza na lalàna hiverina hiasa sa tsy hiverina dia ahoana namerenana an'izany tsy kenay zany famonoana mpiasa zany satria napiakapeo malon'izay ny syndicat ny mpiasa tsy miankina tamin'ity androany ity nilaza fa tsy misy fijerena akaiky ireo orinasa tsy miankina indrindra ireo mpiasa ho aminy manana vola hiatrehana ny tsy mikaretina nefa i Madagasikara tsy mbola nisy raha teo ny fijerevana azy ireo izay latsaka ankaterena tanteraka ho an'ireto syndicat ny mpiasa ireto araka izany dia tsy tokony averina ny vola no isika ao anatiny ameana ara-pahasalamana. Situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle anie zany fandraisany fanjakana hoe ampindram-bola ny knaps anie tsy banky tsy anjara asany knaps zany mampindram-bola fa amma hoe situation exceptionnelle azy dia nandray mesure exceptionnelle izy zay no mahatonga anay syndicat mitako hoe raha mesure exceptionnelle ihany no raisinareo tsy mesure exceptionnelle mety ho anay zany raisinareo zany fa ny anay dia io vola io ny apahany amin'io vola io omeo ny mpiasa tsy averina tsisy tambony fa mena fanampiana satria tsy nahazo fanampiana tany amin'ny vola avy any amin'ny fanampiana avy any avelany na dia misehatra tsy miakina zay zany no tena hitaritanay sainy ny fanjakana hoe aza atao mizanatsy rinila toy izao ny aty misehatra tsy miakina famononanay zao tandremo nefa fa ianay dia mbola ho ilainareo ihany zay rehefa anao ny redressement économique ianareo. Efa nisy ny fanangonan-tsoniana ataon'ny syndicat ny mpiasa izay tsy miankina eto mitsipaka ny fanapahan-kevitra no raisin'ny filoha ny amin'ny indramam-bola amin'ny knaps mandritra izao amiana izao itoy ary iamafy ny hetsika araka ny fanazavana trany raha toa ka efa niroso tamin'ny fitakiana teny anolohan'ny knaps izy ireo tamin'ny herinandro iny. Fa anisany andrazany maro amin'izao fotoana izao ny fanomezana fanampiana azy ireo isan-tokantrano efa eo ampamarana ny fanisana isan-tokantrano ahatra ny eny anivon'ny fokontany sasany amin'izao fotoana izao nanambara ihany koa ireo mpikambana eo amin'ny governemanta fa hiverina amin'ny alarobia ho avy izao ny fizarana n'ireo fokontany izay efa nahavita tanteraka izany mbola mitoy ny dinika ho amin'ny paikady vaovao mahomby entina manatanteraka ny fizarana rana ny vaditsinjo andiany faharoa raha araka ny fanambaran'izy ireo Hiaina Rabarsoa Stefan Rakoto Malala no mitaritra ny antsiprian'izay. Ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny paikady vaovao entina andaminana ny fizarana ny vaditsinjo andiany faharoa amin'izao fotoana ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta. Vinavinaina hiverina amin'ny alarobia ho avy izao araka izany ny fizarana. Mitoy kosa ny dinika ahafahana manatsara ny fomba fiasa sy ny paikady vaovao entina manatanteraka izany. Ny nanaovana ny dinika dia ny fampivondronana ny hery rehetrarehetra anatratrarana ny tanjona izay apetraka ao anatin'ny hoe fametrahana ny base de données ho an'ny olona rehetrarehetra eny anivon'ny fokontany isam-pianakaviana ary ahafahana voalohany indrindra aloha mametraka ny hoe iza no tokony hisitraka ny sosialim-bahoaka na ny resaka tosika famenao na ny vaditsinjo zay ny voalohany fa ny faharoa izay zava-dehibe tena nodiniana teo ihany koa dia ny ametrahana ny fahafahana mametraka ny carnet vaovao izay misy ny QR code moa arak'izay efa nambaran'ny filoham-pirenena omaly tao anatin'ny tafatafa sy dinidinika natao amin'ny vahoaka malagasy ka nitapaka zany tsy misy hoe nisy fanapahan-kevitra tao fa fanatsarana ny fomba fiasa ahafahana mandroso aingana sy ao anatin'ny tena hoe zavatra matotra sy matipaika no iasana amin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao dia ny
ahitao zany araka azy mirindra. Efa eo ampamatranana ny fanasana ihany koa ny eny anivon'ny fokotany sasany. Ho an'ny fokotany manaritsoa antsinanana manokana, miandry ny hevitra tapaky ny governemanta sisa izy ireo fa efa vita avokoa ny fanasana rehetra. Tsy nanano sarotra amin'ny ankapobeny ny fanatanterahana izany raha ny nambarany, miankina amin'ny fanatsarana ataon'ny governemanta kosa ny ambiny. Anjaranay dia mamita ny asa fotsiny manao ny fanasambahoaka ity fotony dia mandefa le fanasambahoaka any amin'ny fitondrana ambony any dia anjaranjaranay mandamina an'iny satria ny zavatra nisy zany vao nanomboka le fanasambahoaka tamin'ny seto dia izay vitanay rehetrarehetra mavita zao zay ohatra mavita ronjato dia efa misy tompona andraikitra maky, mavita zao dia efa misy tompona andraikitra maky, arakaraka izay vitanay rehetra dia misy olona makafoana dia za sira fa miaraka le asanay, izy manao ny asanay any, zay manao asanay dia izay vitanay dia vitany koa dia izay zany hoe tsisy fotoana very zany. Marina fa mbola tsy ny fokotany rehetra aloha no hamerenana ny fizarana izay voalaza fa amin'ny alarobia ho avy izao io. Arakaraka ny fahavitan'ny asa fanatsarana isaky ny fokotany no anatanterahana izany. Vaovao mahakasika ny sosialy kosa indray, ny korotana ny fomba fitsinjarana ny vaditsinjo ny fanampiana izany ireo marefo ara-pivelomana eto amintsika antony nampitsarana ny fitsinjarana ka namerenana indray ary ny fanisana isan-trano ny aiky ny filoha fa tsy nilamina io fizarana io ary niteraka korotana sy fitangoronan'olona voalaza fa tsy voafehy mihitsy aza ny olona tamin'ireny fotoana ireny fanazavana. Nanome ny toromarika ho an'ny 12 andro manaraka indray ny filoham-pirenena ny alahady teo. Tamin'ny fotoana io no niresahan'ny fivoaran'ny valanaretina teto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Misy ireo faritra izay tsy nahitana tsimpikaretina intsony tahaka ny Tomasina, misy ireo manomboka midina tahaka ny eto Antananarivo ary misy ireo izay manomboka miakatra toy ny any Boeny. Noresahana ny fomba fitsaboana sy ny fampitaovana ireo mpiasan'ny fahasalamana ary indrindra ny lafiny ara-tsosialy izay nampikaiky ny mponina rehetra. Vokiana mafy tamin'ny fomba nitsinjarana ireo fanampiana fitondram-panjakana nanomboka tany amin'ireo sefo-vokotany hatrany amin'ny filoham-pirenena. Nanambara ny filoha fa nilamina hatrany ny fitsinjarana fanampiana teny amin'ny kianja Malakam sy teny amin'ny Colisée, saingy ny teny Itosy no nahitana korontana, ny fangaro izy, ny olona ny karamaina sy ireo tena mila fanampiana. Rehefa natao asy ny lamina ireo fizarana ireo dia nisy olona andian'olona zay no karamaina, zay nimbandalana, misy olona kosa nefa tena tonga koa zay antako hoe fa ahoana zay ny tsy nahazo, ahoana zay no ahilika, ahoana zay no tsy nosoratana anarana, dia nanapa-dalana mihitsy izy ireo. Toy izany ohatra ny tany Itosy, tsy ny fitondram-panjakana ny teny an'ireny olona ireny hoe tonga avy eo. Tsy nahitana porofo aloha ny fisian'olona ny karamaina satria tsy nandrenesana fisamborana ihany koa teny Itosy tamin'ny fotoana io. Ny hantsikaritra dia ny tsy fifehezan'ireo tompon'andraikitra ny olona nasain'ny vorovory. Fa alohan'ny nankainanesana tany Itosy dia niantso ny responsable ny sécurité teto anatrehan'ny fiadidin'ny République, niantso ny tompon'andraikitra ny gouverneur dia niteny ry zareo hoe monsieur le président, aza makaty ianao fa tapaka ny lalana, korotana ny ato mirotaka ny olona. Dia hoy izany mantsy zareo hoe alamino, tsy afaka lamina tsony ny olona ato fa aza makaty ianao. Tosa hoe tsy maintsy hiatrika an'ireo olona ireo. Efa maro ireo antoko politika izay nanao fanamariana manoloana ny fampitangoromana olona nataon'ny fitondram-panjakana. Narosiana anefa izany rehefa nilazaina fa nilamina ny fitsinjarana. Zao voaterina verin'izao indray anefa ny fandaminana vaovao. Vaovao mahakasika ny fanabeazana kosa indray, tsy miova ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana ary no amafisy filoham-pirenena omaly izany. Araka ny vaovao dia efa miroso tamin'ny famolavolana ny laza adina ny tompon'andraikitra raha ho any eto amin'ny farim-piadidian'ny mpampianarana eto Antananarivo renivohitra dia efa vonona avokoa ny fandraisana rehetra entina anatanterahana izay fanadinana izay. Ny fanadina CPE zao no manakaiky indrindra amin'ny fanadinam-panjakana izay tanterahana ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao. Manaraka azy ny fanadinam-panjakana BEPC izay manomboka ny 4 ka hatramin'ny 7 septambra ary ny baccalauréat izay ho atao manomboka ny 5 oktobra 2022. Tsy misy fiovanatra eto ireo daty ireo raha araka ny fanambaran'ny filoha omaly.
araka ny fanazavana voaray avy amin'ny tompon'andraikitra kosa dia efa nanomana ny laza adiny izy ireo ary miroso amin'ny fandaminana farany sisa ho any eto amin'ny fiarapadidim-pampianarana Antananarivo efa vonona ny rehetra toy ny toerana andraisana ny mpanala fanadinana sy ny maro hafa. Miisa 3,794 ireo mpiadina CPE eto Antananarivo no tsinjaraina ny amin'ny foibe mpanadinana miisa 240. Ho an'ny BEPC kosa miisa 5,974 ireo mpiadina izay miparitaka amin'ny foibe mpanadinana miisa 130. Dia izay eto amin'ny sisiko Antananarivo renivohitra moa izay fotsiny tena ny andrasanay fa izay efa ela ny tafiomana ny resaka répartition ana-trano angamany ny convocation sisa zany no tsy mbola lasa. Izay convocation izay nefa dia iandrasana tanteraka ny fandaminana eo anivon'ny ministera foibe. Mahazo an'izay fandaminana zay vao mandefa ny convocation satria ny convocation amin'izao tsika amin'ny tena zao efa ato aminay daholo fa asiana daty fotsiny sisa dia mino angama fa efa ato izay zavatra izay. Tahampavitrihana moa zany omeko anareo fotsiny hoe mitombo ny tahampavitrihana zany ny ohatrany tamin'ny herintaona. Tsy mbola fantatra treto raha misy ny adina ara-panatanjahantena izay tokony ho atao iray volana mialoha ny adina an-tsoratra ho an'ireo mpiadina BEPC ho an'ny eto Analamanga no ny amiana ara-pahasalamana raha toa efa nahavita izay ny Tahotoamasina. Fa ankoatra ny fanamafisany filoham-pirenena ny amin'ny anatanterahana ny fanadinam-panjakana eto Madagasikara izay dia anisany nambarany filoham-pirenena tamin'ny lahateny nataony omaly ihany koa ny fahatongavana ireo concentrateur d'oxygène fitaovana lehibe indrindra entina iarovana ny ain'ireo marary ny Covid-19 eto amintsika. Nanamafy ny mpitsabo fa manampy betsaka ireo marary hiatrika ny aretina io fitaovana io indrindra fa ireo izay efa mampiseho ny fahasarotana raha ohatra ny antsipriana izay entiny Ainarabarisoa Stéphane Rakotomalala. Miaro ny ain'ireo marary mitondra ny tsimikaretina coronavirus ny fampiasana concentrateur d'oxygène. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo manampy betsaka ireo marary hiatrika ny aretina ity fitaovana ity ary manana anjara asa lehibe entina hitsaboana ireo marary. Dia zahanay izy ka aloha dia anontanitanina ny rehetrarehetra dia vita ny fanontaniana ny rehetrarehetra hita zany sy ny klinika hoe ohatrany hoe corona izy izao dia miteny izy hoe sepseptra voansery amikoa miovaova ny fisehoan'ny corona amin'izao fotoana fa tsy inona moa fa tsy zavatra anankiray foana hoe voansery na marary an-doha. Dia rehefa miteny izy hoe sepseptra na tsy miteny ary izy sepseptra taminay fiverainay foana ny tahan'ny oksizena anaty. Tsy voatery ho rehefa misy marary mampiseho fahasarotana ihany anefa vao ampiasaina ny concentrateur d'oxygène. Ankoatra ny fanafody efa ampiasaina, manamora ny fitsaboana sy ny fiverenan'ny fahasalamana aingana ihany koa ny fampiasana ny concentrateur d'oxygène amin'ireo marary. Tsy voatery, eto zao misy sasany tsy septra akory izy nefa miaina any amin'ny 88 ny hitanay na 90 tsy septra mihitsy izy dia ampiasainay an'ity amin'ny mba haingakaingana amin'ny fahasitranana. Anisany anankiray manasitrana mampaleza ny olona fa ohatra mahatsiaro fotsiny izy hoe mazefadrefatra ny tratra kosa izy dia isaky ny mazefadrefatra ny tratra kosa izy na marary kely dia rehefa jerevanay moa izy dia miaina ilay izy dia mba ankoatra amin'ny fanafotsany dia ampianay an'ity izy. Isan'ny antony nahatonga ny tahampahafatesana niakatra teto amintsika ny tsy fahampian'ny concentrateur d'oxygène hoy ny filoha Andry Rajoelina omaly. Efa tonga eto an-toerana ny fanampin'izany ankehitriny. Concentrateur d'oxygène miisa 740 sy masque oxygène haute concentration izay mitotaly 320 sy 500 baoritra no tonga tamin'ny fiaramanidina teny amin'ny Banivato omaly. Isitraka izany avokoa ny faritra ahitana ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara ary nomboka ny alatsinainy avy izao ny fandefasana izany. Ka reto fitaovana tonga reto dia hoentintsika manampy ireo izay manana fahasairanana amin'ny na hoe problème na difficulté respiratoire. Fa eo amin'ny tontolon'ny fizahantany kosa indray izy tokatra amin'ny fiandohan'ny volana oktobra ho avy izao ny fizahantany any Nosbe. Mpizahantany manodidina ny iray hetsy isan-kerinandro no andrasana ho avy any an-toerana ao anatin'izao fiverenany izao.
mba antoerana ao anatin'ny fiomanana ny fiatrehana ny fisokafan'ny nosy be amin'ny raisam-pirenena ny fanamafisana ny fepetra ara-pahasalamana izay anome antoka betsaka ireo mpizahantany sy ny mponina ny antoerana amin'ny 20 aogositra no andrasana ny fahavononan'ireo antota taratasy rehetra ahafahana miroso amin'izay fisokafan'ny fizahantany izay ho an'ireo mpandraraha rehetra ary dia hoarahantsika atao anatin'ity vaovao entiny Rindra Tahiry Sidolphe farakotiny an'ity ary ny Antsipriany izay vaovao izay. Fohy dia fohy ny feim-potoana ahafahan'ny nosy be miomana amin'ny fiatrehana indray ny fandraisan'ireo mpizahantany saingy tsy misy afa-tsy ny fiarenana anatin'ny fotoana fohy ny vahaolana ho an'ity sehatra ity hoy ny filohan'ny filakevim-pitantanana ny ofisy patry ny fizahantany any an-toerana. Taoriany fangatan'ireo mpandraraha tamin'ny filohan'ny pirenena nandritra ny fandalovan'ny tany nosy be dia efa mikatroka avy hatrany tamin'ny fiomanana ny fisokafan'izay fizahantany izay ho amin'ny fiandohan'ny volana oktobra ireo sehatra rehetra voakasika. Efa nisy hetsika be didiza ny efa atao amin'izao fotoana satria tena hoe ohatra hoe vazaha hoe course contre la montre tsy maintsy zany ary nametraka zany ny ministère ohatra hoe le 20 août ny document rehetra tokony pré daholo sy ny stratégie vita daholo amin'ny le 20 dia tsy maintsy satria raha vao vita amin'ny 20 août c'est possible satria misy simulation atao rehefa avy eo misy exercice atao rehefa avy eo misy tout io zany miangangetahita zany 20 août io zany dia dianana mba toerana indrindra ao anatin'ny fiatrehana ny fisokafan'ny nosy be amin'ny any ivelany ny lafiny ara-pahasalamana. Raha fanazavana nataon'ny ministry ny fizahantany io atoandro io dia fepetra ahafahan'ny mpizahantany miditra ao an-toerana ny fanamarinana fa tsy mitondra ny tsimikaretina covid-19 izy 3 andro mialoha ny azona ny nosy be. Atao fitiliana ihany koa izy ireo raha avanta ny vaomigadina eny amin'ny seranam-piaramanidina. Ankoatra ny fananany tapakila verina dia takina amin'ireo vahiny ihany koa ny fanekeny tsy hivoaka ny nosy manitra. Eritreritry zareo hoe mety hoe azo 1000 personnes par semaine zany mpinavinaandro zareo satria tsy asenina aminareo fa misy vol direct anankitelo eto misy anankidimy eto misy zany compagnie dia samy manana fréquence daholo maromaro par semaine. Ohatra zany vol any Argentine nampitohy an'ny nosy Johannesburg indroa isan-kerinandro. Ao ny Australie mampitohy an'ny nosy Suisse de la Réunion inefatra isan-kerinandro. Ao ny vol ny compagnie airlines mampitohy an'ny nosy Suisse Addis Abeba sy makany Europe rehetra iny na Chine surtout 3 fois par semaine. Misafidiana anomboana ny fisokafana tsikelikely nosy be no izy tsy nahitana fanafoanana fivahiniana nataon'ireo mpizahantany izay efa namandrika ho an'ny volana oktobra hatramin'ny volana desambra na dia eo azany krizy ara-pahasalamana maneran-tany. Fa anomboka ihany koa ny fampodina ny malagasy izay tavela any ivelany any Europa, Inde sy Afrika no misy ny ankabeazan'ireo malagasy ireo ankoatra ireo mpiasan'ny sambo izay mbola tavela any États-Unis atahorin'ny fankatoavany fitondram-panjakana dia anomboka amin'ny 15 ny volana aogositra ny fampodina amin'ny andiany voalohany avy any Europa raha ohary ny Antsipriany izay vaovao izay. Irosan'ny fampidin'ireo malagasy tavelany ivelany Madagasikara taorin'ny katonan'ny sistany no ny ataon'ireo sidina iraisam-pirenena rehetra ka sidina fampidina no nisy hatramin'izay. Efa nisy malagasy nampidina avy tany Koweït sy firenena hafa toa ny Afrika Atsimo, Brésil saingy nisy ny fitaraina nataon'ireo malagasy hafa indrindra fa ireo nitsabo tena tany Inde, ireo any Italia sy ireo avy any amin'ny nosy Komoro. Namoaka tety andro fandaminana ny fitondram-panjakana ary nasiana fepetra kosa ny fomba fodiana ny kompania mpitaterana Air Madagascar no hanatanteraka ny sidina. Misy zany ny lisitry ny olona efa 900 mahery any efa nanany ministère miaraka amin'ireo masovotsika dia zany hoe amin'ireny aloha zany no hakana ny olona hoe izy ny tena marefo, izy ny tena hoe tsy maintsy mody satria misy sasany tsy manana taratasy, misy moa zany tsy manan-koanina mihitsy. Dia ireny zany aloha zany aty amin'ny ministère zany no manapaka hoe reto olona reto no mody voalohany, tanjona moa dia eo mody daholo araky ny izy hoe ahafahantsika mandray azy, fa ny ministère zany aloha no manapaka hoe reto olona reto no mody amin'ny ny fiaramanidina izay ho tonga amin'ny 15 aogositra
dia rehefa avy eo mijery indray izy ny manaraka. Ao Paris CDG no hiainga ny fampidiana avy ao Europe ny sabotsy 15 ny volana aogositra ny andiany voalohany ary amin'ny 12 ny volana aogositra ny andiany faharoa. Amin'ny 17 ny volana aogositra kosa ny fampidiana ireo malagasy tavelany Inde samy antoka ny sarandalana ny fiaramanidina ny tsirairay ankoatr'ireo tatsambo mpiasa ny orinasa MSC izay antohan'ny mpampiasa azy avy any États-Unis. Ho an'ireo tavelany Afrika sy any amin'ireo nosy manodidina toa ny Comore, La Réunion dia manantona ny Masoivo na ny consulat misy azy ireo malagasy ireo. Misy ny fandaminana amin'ny fampodiana azy ireo. Namoaka fandaminana ho an'ireo mpianatra mandrato fianarana any ivelany ihany koa ny fitondram-panjakana. Malalaka ny fivoahana ho azy ireo saingy tsy maintsy mampiseho taratasy fanamarinana toy ny visa sy fanamarinana fisoratana anarana any amin'ny université izay ianarana any ivelany. Nomena alalana hiditra eto an-drenivohitra hikarakarana ny taratasy ireo mpianatra mipetraka any amin'ny faritra hiainga amin'ny 12 ny volana aogositra ny sidiny Air Madagascar hitondra azy ireo hiazo any Frantsa. Vaovao hafa kosa indray nanatsara ny fifanarahana momba ny fampanofana maritra ny tanana ny baillon fiteotika tamin'ny haino amanjery MBS eny nosipatra ny commune Antananarivo renivohitra araka ny fampahafantarana izay nosoniavy ny ben'ny tanàna ny 3 Jolay lasa teo. Manana enim-bolana ialana amin'ny toerana ny orinasa taorian'ny fandraisana ny taratasy ny 9 Aogositra 2020 izany hoe 20 taona katroka teo aorian'ny nitsangan'ity haino amanjery izay any filoha teo aloha marika Ravalomanana ity no nanapa-kevitra akanontany ny commune Antananarivo renivohitra. Avy hatrany dia namary ity taratasy ity ihany koa ny filoha teo aloha Ravalomanana marika izay niantso ny ben'ny tanàna Andriantsy Toainanaina hijery ny fomba ampitsarana ny fifanarahana mamaritra ny atao hoe bail emphithéotique. Fa tamin'ity androany ity dia nisy ny fionam-beny ireo antoko-panohatra izay nitariany RMDM marobe ireo nandray ny fanasana ho fiaraha-midinika ny hanatsarana ny fitantanana misy eto amin'ny firenena. Nofakafakaina avokoa ireo voamera enina heverina ho fototra mampijoro ny fitantanam-panjakana mangarahara ho hiatrany ny fanambaran'izy ireo amin'ny fandraisam-peo ny Ainarabarso sy Stéphane Sakotomalala. Nozaraina isan-tsokajiny araka ny vaomera misy azy avy ireo mpanatrika nandray ny fanasan'ny MDRM androany. Fotoana ny fanomezan'izy ireo anatanterahana ny dinika hanarirana ny lesoka amin'ny fitantanam-panjakana misy amin'izao fotoana. Mila fahasahiana ny fanatanterahana izany ary tsy hemitra intsony ireo antoko-panohitra raha ny nambarany. Tsy tokony ho lalaovina hoy izy ireo ny fiainan'ny vahoaka malagasy ary tokony atao mangarahara avokoa izay zavatra miseho rehetra. Ny zava-dehibe aloha dia ny ananana fahasahiana sy inisiativana le hevitra mitsiry tao anaty hoe nda hanao an'izao tsika ao anatin'ny toedrana misy eto firenena. Ka na dia sarotra na nanatanterahana azy dia fahasahiana anao an'izay lehibe. Dia misaotra Andriamanitra fa tonga daholo ny olona zao feno le hevitra izay nomanina. Dia rehefa feno ireo hevitra dia nomanina dia mihaino azy ao. Any koa ny mpanao politika. Dia ozy izy mpanao politika. Izay dia natao mihitsy asahirana anay fevronay satria amin'ireo état d'urgence ny efa volana tapaka. Tatao ny dian'ireo tapaka. Tapaka zany tsisy tsony fotsy. Dia noho izany zao no tonga ilay sisy. Dia natao mihitsy azy na koa sasany tamin'izy ireo gadaina na ampitahorina dia matavatra tsisy tsony. Le atoko politika izany dia efa manomboka tsy hisy tsony. Samy nahitana solotena maro avokoa ny vaomera ny serasera, ny lalàna, ny toe-karena, ny politika, ny fahasalamana ary ny sosialy izay tonga tamin'ity dinika nataony antoko-panohitra androany ity. Samy nandroso ny heviny amin'ny tokony tantanana ny vaomera misy azy avokoa araka izany ny tsirairay ary nilaza ny lesoka mahatonga ny tsy fahafehezana ny toetra raha misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana. Mbola averiko ihany fa be dia be ilay zavatra tokony hovaina e. Fa izay fotsiny le izy fa hoe izy fitsarahan'io zany rehefa marina sy kena sy azo vahoaka antoka hitan'ny olona hoe mamoaka le hoe tokony tena izy izay indrindra hoe etaetan'ny olona dia androso foana io fa be dia be ny anantsika isan'androandro hoe izao tsy mety izao tsy mety tsy gamba tsy hitantsika ny tantana zay rehetra zay na androso firenena ataovy izay ampandroso sy ampilamina ary anekeny ny vahoaka sy ny rehetrarehetra hoe marina fitsarana io.
mbola itoy ny idinika mandra-pahatonga ny vahaolana matotra sy azo tsapaitana nataon'ireto antoko-mpanohitra ireto raha ninambarany vanomboana ihany amin'ity androany ity izay azo lazaina onjotra amin'ny mpilaminana satria naraina mpiambina ny vavahadina natanterahana ny dinika mbola manantena trany izay vonina ny ara-dalana amin'ny ankoho izy ireo. Fa mitaky ny trosa tsy mbola nalohany Madagasikara tamin'ny vondrona ny SADC na ny vondrona iaran'ireo firenena avy aty atsinanan'ny Afrika latsakemboka 8 tapitrisa dolara tsy voalohatra amin'ny taona 2024 fotoana nahavoasazy any Madagasikara noho ny ambaran'ny gazety fa fanonganam-panjakana izay niseho io takin'ny SADC amin'izao fotoana izao io aroariny Antsipriany izay. Ny gazety mpamoaka vaovaon'ny SADC antsoina hoe The Southern Times no nahitana ny ilay vaovao miantso any Madagasikara anefa ny vola mitentina mahery ny 8 tapitrisa dolara. Ny 4.9 tapitrisa amin'ireo dia latsakemboka isan-taona tsy voalohatra amin'ny taona 2024 fotoana mbola nahavoasazy ny firenena teo anivon'ny SADC. Ny 2.3 tapitrisa dolara kosa dia vola mikasika trosa tamin'ny taona 2024 sy ny 2025. Efa nandroso tety andro fanefana ireo vola ireo i Madagasikara ary nankatoavin'ny filan-kevitra ambonin'ny SADC izany tamin'ny taona 2024. Nangataka fanafoanana trosa teo anivon'ny vondrona kosa i Madagasikara tamin'ny volana Martsa 2024 saingy nasain'ny vondrona nanefa ny vola araky ny voalaza ny fanarahana izay nisoniavin'ny firenena. Nijanona mpikambana feno hatrany i Madagasikara na dia nampiatona noho ny krizy politika no lalovan'ny firenena. Ny tsy fahafahana mandray anjara tamin'ny fiaonana an-tampony ihany no saziny Madagasikara, hoy ny filan-kevitry ny ministry ny SADC. Fantatra fa nisy firenenkafa nandalo fahasahiranana ihany koa teo aloha saingy voaloha sy nalamina trano ny fandoavan'ny vola hoy ny SADC. Tsy ahivina fa tamin'ny taona 2024 no niditra ho mpikambana tao amin'ny vondrony Madagasikara rehefa nanao fangatahana tamin'ny taona 2022. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena vaovao arahantsika farany amin'izao hariva izao. Ministra roa ao anatin'ny gouvernemanta libanais no nametra-pialana taorian'ny fidinana andalambe izay narahana herisetra tamina toerana roa samihafa tao Beroa Faumaly. 3 hatreto ireo ministra no nialan-darany taorian'ny fitakiana izay nataon'ireo vahoaka vokatry ny fipoahana mahery ny tranga atao amin'ny Seranatsambo ny renivohitry Liban ny herinandro lasa teo aroary ny fanazavana mahakasika izay. Mitohy hatrany ny fanehoany ireo vahoaka libanais ny atezerana manoloana ny fitondram-panjakana taorian'ny fipoahana ny tranga tao Beirut ny herinandro lasa teo izay namoizana aina mahery ny 50 sy naharadrana olona tsy latsaky ny 9,000. Fidinana andalambe roa samihafa narahana fifandonana tamin'ireo mpitandron'ny filaminana no nitranga omaly tao an-drenivohitry Liban nitaky ny fametra-pialan'ny gouvernement iray manontolo izy ireo. Ampangain'ny vahoaka ho tompon'antoka tamin'ilay fipoahana mahery vaika ny fitondram-panjakana ka ankoatra ny fahaverezanaina dia nampidikizo an'i Liban ho ao anatina krizy ara-toe-karena lalina ihany koa. Minisitra 3 hatreto no efa nametra-pialana dia minisitry ny fizahantany, ny ministry ny fitsarana ary ny ministra misahana ny fampalaom-baovao no ity raharaha ity saingy tsy mbola nahafa-po ireo mpanao fihetsiketsehana izany. Ho fampitoniana azy ireo milaza ny hijery izay fomba anaovana fifidianana mialohan'ny fotoana ny praiminisitra Hassan Diab saingy tsy maintsy hijanona eo amin'ny toerana ato anatin'ny 2 volana mandra-pisiny marimaritra iraisany eo amin'ireo antoko politika any Liban. Miantso ny vondrona iraisam-pirenena hetsika aingana sy hanampy an'i Liban Emmanuel Macron atao anatin'ny tafa ampitaindavitra ny arahany tamin'ireo filoham-panjakana ampolony. Miantso ny gouvernementa libanais ihany koa ny filoha frantsay hijery vahaolana aingana hamalina ny fitakian'ireo vahoaka midina andalambe mangataka ny anaovana fanadihadiana mangarahara mikasika ny antony marina tonga ny fipoahana kosa ankilan'izay i Donald Trump. Dia iny ihany koa no manakatona ny logité toko lasy toko vavy ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao ho amin'ny rahampitso indray veloma tompoko.
Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor nolotranao ny LEJT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotranao ny LEJT. Ankafizo ny LEJT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Monto plus tianitsika malagasy. Ankafizo ny Monto plus miaraka amin'ny LEJT. Bonobon vous a présenté LEJT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions.